Tafaliny indray no irosonay ao tokantrantsika tsiraray avy izay mpanaraka ny fandaharana ara-maroseho eto amin'ny télévision malagasy dia asaina indray no anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Toy ny mahazatra ny vahiny eto amin'ny fandaharana dia roa samy hafa. Androany isika indray ny fimpima na ny fikambana ny pikabary malagasy no anatin'ny tapany voalohany dia ny tapany faharoa kosa no andraisantsika mpanakanto Inatense ndao ary arao hatramin'ny farany. Dia mifampitony eto indray isika miaraka amin'ny fikambana ny pikabary malagasy afaly mandray anareo telo mianada ny ekipa rehetra ny fandaharana ara-maroseho. Dia miarabanao miaraba ihany koa ny mpanaraka tsy tapaka ny fandaharantsika. Azo lazaina hoe somary naresaka tato ato ny fankalazany ny fimpimany ny 5-10 taona nijoroany. Inona no azo ambara mahakasika an'izay raha matofilo mba fintipitinina fofo ihany ngamba ny tantaran'izany fimpima zany? Ie, ny tantara tokoa tsy fanadino 7 mirahalahy no nanorina ny fikambanan'ny pikabary malagasy teny Ampendohana tamin'ny 5-10 taona lasa. Firaisan'ny pikabary malagasy tamin'izany fotoana izany. Taty aoriana dia nirotsaka tsehatra ihany koa zany ny vehivavy sy ny tanora ary efa mahatratra manarivo ny mpikambana amin'ny toerana maro manerana ny nosy. Misy faritany sy sampana ivelan'ny nosy 5-10, misy sampana mahery ny 70 ary toeram-pianarana na rantsana mahery ny 70 zany ankehitriny eo anivon'ny fimpima. Izay moa zany isaky ny 9 taona no manatanteraka ny fivoriam-be amin'ity taon'ity mihitsy zay. Fa ankoatr'izay moa zany ny teny filamatra dia ny hoe izay tia ny tenin-drazany tia ny tanin-drazany ary ny tanjona miaro sy manondritra ny fomba mampitenenana malagasy amin'ny alalan'ny kabary. Dia izay tanjona izay zany no anatanteranay ny tetikasa isa-tsokajiny na eto Madagasikara manatrika eto zao ny avy any Toliara na ny any ampitan-dranomasina eto ny avy any Frantsa. Tetsy amin'ny Andihy Bypass no ny famitona ny fikambana ny pikabary malagasy ny asabotsy faharoan'ny volana Jona lasa teo. Ity hetsika ity no natao dia nentina nankalazana ny 5-10 taona ny fimpima izay notronin'ireo vahiny manakaja sy ireo namana isa-tsokajiny. Ndao ary arahintsika ato anatin'ny minitra vitsivitsy ny santionany tamin'ny hetsika fankalazana. Misy ihany koa ny fizarana mari-pakasitrahana avy amin'ny foibe ny fimpima maneran-tany. Nanafana ny fotoana tamin'ity tapakandro maraina ity moa zany ny avy ao amin'ny tarika bagasy. Taorian'izay tapakandro maraina izay dia nisy ny fitsidiana ny fampirantiana izay nataon'ireo sampana mandrantsana sy ny faritany fimpima ihany koa. Nisongadina tamin'izany ny tantaran'ny teny malagasy izay narindra ny Andriamatoa Ranjatoery Arilala akademisianina ary teo ihany koa moa ny tantaran'ny fimpima. Dia nisy ny seho kanto izay nataon'ny tarika anitra nentin-drazana sampana fimpima ao Ambohipo ihany moa zany izy ireo. Ary nisy ihany koa moa ny fiaraha-misakafo ombakorana niarahana tamin'ny sanda mozika. Nasaina manokana tamin'izany ny mpanakanto Henri Ratsimbazafy izay nanomboka ny fotoana niaraka tamin'ny foiben'ny fimpima. Enikajany lanonana tonga nanotrina ny fotoana ny sekretera jeneraly izay eo anivon'ny ministeran'ny kolotsaina fa teo ihany koa ny filohan'ny akademia malagasy. Nofaranana tamin'ny fiarahana manapaka sy mandidy ny mofomamy ny 5-10 taona moa ity lanonana ity izay koba malagasy izany mofomamy izany.
amin'ny anarany brofoibe ny fikambanan'ny mpikabary malagasy maneran-tany no anehoanay ny fisaorana feno sy ny fankasitrahana tanteraka ho an'ireo rehetra ny totona fotsy na androna masaka ny siny zao lanonana manetriketrika fankafana ny fankalazana ny 5 taona ny fipima izao. Teo ny eo anivon'ny ministera ny kolotsaina sy ny fiarovana amin'ny vakoka. Somary todika kely amin'ny aviany Toliara aloha dia arabaiko manokana ihany koa tonga soa eto Antananarivo inona ny vaovao any Toliara ny eo amin'ny tontolony izay hoe fikabariana izay ary aloha manao salama tsy manao tagna anareo fanagnandray fanagnandreny atokantragno agny mivazoho anay amin'ity fahitalavitsy eto le miarahaba anareo koa taloha ela be tagny ty ampela tsy mikabary fa am'izao fotoagny iaignatsy iainaniky izao fa mikabary ndre ty ampela fa laha ohatsy kabary ankazo manga rey tsy maintsy lehilahy zany ro manao an'ireny fa manahaky hoe ohatsy hoe hamanga amin'ny fahoriana dia azo ty ampela tao zany mikabary amin'ny famangian'ny fahoriana regny fa manahaky kabary amin'ny savatsy regny lehilahy koa zany ro manao an'ireny nahodareo ka eto zany aho magnentagna antikagna amin'ny faritany Toliara agny satria kabary toy fa haintikagna Toliara fa misy te Toliara ao sampana Toliara voaloha le sampana Toliara faharoa de fa misy koa ty Manday egny Toliara faharoa Manday atao Lagnaro faradifay agny fa misy avao koa fa nisokaky tamin-taondasa igny ka le manentana zany zaho etoa amin'ny ty agnarany fimpima Toliara tsy ampela be avao na hoe Rakemba be na Nahoda be fa ndre ty ajaja ndre tanora mahazo mianatsy zay kabary zay ka tsy ho lavaigny ty rehaky fa mbo maro ty handray fitenenagna eto am'izao andro antikagna ananiky izao ka le misaotsy anareo nijanjigny anahy hatraka mifara izay misaotsy ry fanagnandray misaotsy ry fanagnandreny agny voabolana taony madamo mahay voabolana zao hainao zaho eto mitsangy eto manao leo ka anao ahoagny safafy androany olo fa mahay raha le aby oloako eo tsy volagny moa anjaraha toy eran-tany toy hanao ahoagny mbo safako zaho koa ry androany raha tsy ahay hibola fe atao ahoa moa fa lafa tegna ro nampitsagnan'ny olo no mitsanga fe alohany tsy pazako rano ananako rety la mbo hanohy koa aho ndray fa nanao rozy hanao misaotra anareo bevata lahy hanao mahavelo anareo nareo nahoda zay la tsy nihalio nareo valo marsegny taninareo tahagnome anay lily mahavelo bevata nareo Toliara tahindray misy an'izao lagnona zao fa ho volagniko raha zay fa tsika moa matetiky tsika Toliara zao eo ampela eo tindry ambany agny tsy to vadika kely atao amin'ny Andriamatoa Dera raha mandray voninahiko ianao no filohan'ny fimpimany la Frantsany aiza ho aiza ihany koa ny fankalazanareo an'izay hoe teny malagasy zay na dia any andafy ndraiky any azanareo miaraba anao dia miaraba ny mpanaraka ny fandarana maro soa teo ao anatin'ny ray volan'ny teny malagasy tokoa moa tsika zao fa raha ny marina ny fanambatana ny teny malagasy dia mandavan-taona ary manfivimany moa dia amin'ny alalan'ny kabary fanaovana an'ilay izy ka raha ny any Frantsa zao raha toka nanomboka tamin'ny 12 no nivoaka ny andehan'ny mpikabary voalohany izay nisy 20 tamin'izany fotoana zany dia isa-taona zany misy foana ny fampianarana kabary ary mitombo hatrany ny tanan-dehibe izay misy sampana fipima amin'izao tsika amin'ny teny zao ny totalin'ny fiofana nivoaka mpikabary tany miaraka amin'ny taona aty dia amin'ny 2700 eo ary tsy vitan'izany koa fa ny tanàna izay misy sampana fipima dia efa misy 110 reo tanan-dehibe hoe Paris, Marseille, Lyon, Toulouse, Bordeaux, Montpellier, Nantes, Rouen, Avignon sy ny sisa izany hoe ny mahavelom-panantenana dia tena tsapanao mihitsy hoe manomboka amin'ity ary makamamo ny kabary ny fiarahamonina malagasy any apita ary tsy vitany hoe mijanona fotsiny amin'ny fianarana kabary moa zany fa dia misy koa ny fampianarana ny teny malagasy
satria ny akamaroan'ny zaza teraka any tsy mbola mahay miteny malagasy zany hoe fandrahoany zany zay dia zay ngamba no azo lazaina am'teny hoe mahavelo mpanantenana le izy ary izaka ny misy zavatra mitranga amin'ny fiarahamonina any dia efa ohatrany hoe mandeha ho azy tsy ohatran'ny aty any moa zany hoe miantso ny mpikabary ny amin'ny fianakaviany zany na ny amin'ny fiangonana ny amin'ny fiarahamonina dia misy an'izany etranetrany. Ono Andria Matofilo, ny vazaha any ve mba liana amin'ny fitenitsika malagasy? Misy tokoa ny liana amin'ilay izy. Ny tsara marina aloha dia zao hoe maro amin'ny tsy hoe maro moa zany fa misy ny malagasy ihany zany no tsy manambady malagasy fa manambady vazaha mahafa-firenena. Dia reny tokoa no dia misy tokoa ny liana amin'ny teny malagasy ary misy tokoa ny hoe mianatra kabary. Raha ohatra zao ohatra namoaka mpianatra tany Norvezy zay tamin'ny herintaona tamin'ny roa taona dia tena nisy vazaha mihitsy no nikabary amin'ny teny malagasy ary tena nipoizan'ny olona ary zay no lazaiko hoe mahafinaritra sy mahavelo mpanantenana le izy indrindra resitro ilay voalaza teo hoe na eo amin'ny ankizy ampianarana kabary azy zao dia ndraindray tsy tena voarainy ilay teny malagasy ohatran'izao fa nefa rehefa hazavaina amin'ny teny frantsay le izy amin'ny fomba kanto dia averiny tsara ary tena tavitany tsara ary ny tena mahafinaritra dia hoe rehefa misy voadiondry dia na samy teraka tany ary zareo na samy tsy tena mahay teny gasy aza dia mba mitady izy hoe tena hajaina araka ny fomba malagasy le izy dia io moa zany sy natao ihany ilay kabary amin'ny teny malagasy kanefa koa dia asiana kabary amin'ny teny frantsay mba hahasaondry zareo rehetrarehetra azy. Tsy sarotra mampita teny malagasy ho an'ny vahiny? Le izy mahasarotra ny kabary mantsy izy io tenenina amin'ny teny kanto tsy hoe lazaina fotsiny ohatran'izao ka ny fampitana azy koa dia ilaina koa zany ampitaina amin'ny teny kanto amin'ny teny vahiny zany hoe tsy dikanao ohatra hoe zao na izao fotsiny zany hoe mila mahafehy ihany ohatrany hoe fomba mampitenenana ny teny kanto amin'ny teny malagasy sy hoe amin'ny teny frantsay sy amin'ny teny vahiny ary rehefa mandeha tokoa ny olona izy dia na variana le olona hoe ay ve ohatran'izany le kabary ary tena mahaliana azy le izy. Tompoko lahy sy tompoko vavy miala tsiny raha mandray fitenenana eto amin'izao fotoana izao satria miteny eo imasony ray aman-dreny indrindra eto ny filohan'ny fikambanana mpikabary malagasy tsy hoe eranosy fa hoe eran-tany. Avia eran-tany ka zany no anaovako fialan-tsiny ny akoho lahy rehefa neno miala kopakopaka ary ny akoho vavy rehefa hanatody miala faditrahitra koa raha iteny miala tsiny miala fondro. Ny tsiny mako maiva mavesatra afafy kely mahaditsoka raha lolohavina mahasola doha. Ho antikany le heky a Madagasikara eto ndre nareo andafy agny to efa misy katy agny tsy engantikany ty saontsin-drazantikany toy ko ahe fa itoy ro ny beazantikany rehandreny antikany toy tsy angantikany koa afangaro fa naho farehandrazantikany koa haro amy ty reha ondaty hafa ty rehandraza ondaty hafa tsy aia amizay ny ty vovogna anovizantikany io amy fampianaragny kabary io ao amy fimpima ao ro anovozantikany agny tsy ahalignovatikany azy fa kolon-tsaintikany io le amaranako azy itikany amy faritany Toliara agny itikany agny le mboe tsy ampy te mianatsy o kabary io naho Toliara voaloha ao amy lycée privé fanantenana ao isaky sabotsy amy 7 maraigny Toliara faharoe amy ENS Maninday egny amy 2 sasa izay ty koiky anareo manahaky izay ka ty faradifay agny amy EPP Tanambao ao orehaky ty fampianaragny kabary io atao amy ty fireham-paritsy zay haintegna manahaky rehaky enaniky zao naho vezo rehe mikabary amy ty rehaky vezo naho tanosy rehe mikabary amy ty rehaky tanosy fa tsy atao izao hoe malagasy ombonagna avao ro hondesitika mikabary tsy izay fa amy ty faritsy misy antikany ro ikabaro antikany
zay ty hafatsy bevata ho antika ny malagasy iabiabiaby saotsy anay aby zay dia makasitraka antsika rehetra naharitra ny aino hatramin'ny farany fandaharana aza atao toy ny valalanam-boka ny tompony aza tsy tia fa ndeha isika hiara-nandratra hatrany ity teny malagasy ity satria zay tia ny tenin-drazany tia ny tany-drazany zay no mamarana ny fandaharana ara-marseo ankasitrahana feno ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany dia mino izay efa tsy hisaraka amin'ny televisiona malagasy ihany koa ianao mbola maro ireo fandaharana ao aorianany fandaharana ara-marseo dia mankasitraka feno ihany koa ny teknisiana izay nipitany sary safotana tokantrantsika ny mpiara-miasa rehetra ny kirakira nanatotosany ity fandaharana ity dia ny hay aingo tsy andavamamba moa no mikarakara ny taovolo sy ny tarehanay izay omena fisaorana isan'andro ihany koa dia amin'ny herinan'ito izao indray ny fotoana manaraka eto amin'ny televisiona malagasy hatrany